Fahameraba-tsika tserere avindray tratra izao alady maraina fa 20 volana aprily izao manona ny fahasoavan'ny tompo aminao izay manaraka tsy tapaka ny fandraisana ny ten'Andriamanitra eto ary mirary ny soatrany. Aloha inderatsika ny mofinainana io dia ivavakasika. Ianay tsara indrisy an-danitro atolotra ianao ny deran'ny lasa ny asa sy ny voninahitra. Misaotra anao izay fa mbola fifaliana lehibe indray no nananay ianao an'io miaraka aminay eto. Ary misaotra manokana izay satria miainy tsirairay ianao indrindra ny isam-batan'olona manome izay rehetra ilaina ihany koa ary ihany koa mampitombo ny fifandraisana izay anananay ao aminao. Mety izy ianao amboly zavatsoa ao anatinay tsirairay avy eto anaran'i Jesosy. Amen. Lohateny mofinainantsika androany dia manao hoe mampivelatra ny saina. Nalaina amin'ny Deutéronomie 7:10 ny 9:20 sy ny 10:20 manao hoe ary rehefa mipetraka eo ambonin'ny seza mpanjakana izy dia aoka adikany ho azy amin'ny boky izao lalàna izao ary ho amin'izany ka ho vakiany amin'ny andro rehetra iainany mba hianarany atahotra an' Jehovahandriamaniny ka hitandriny ny teniny rehetra amin'izao lalàna izao sy ireo didy ireo ankatoaviny azy. Amen. Mahavariana ny saina ny famakiana maimaika ny Baiboly ary manjary tsy mahaliana ny fandraisana ny ten'Andriamanitra tahaka izany. Mitaky fisaintsainana sy fandiniana mbavaka ny Baiboly. Tsy ampy ny fijerena velambelany fotsiny fa misy andinin-tsoratra masina tsotra sy mazava ka tsy mety ho diso ny fatakarana azy. Misy hafa kosa mitaky fandalinana tsara sy faharetana. Mila tadiavina sy tehirizina ao an-tsaina ireo vatosoa ny fahamarinana tahaka amin'ny metaly sarobidy izay miafina ny tendrombohitra sy havoana mba ampisaina amin'io avy. Raha manam-paniriana lalina fantatra ny marina ianao eo am-pandinina soratra masina dia handrotsaka ny fanahiny ao am-ponao Andriamanitra ary hanilo ny sainao amin'ny fahazavan'ny teniny. Ny Baiboly no mpandikan'ny tenany ary ny andininy iray manazava ny anankiray hafa ihany koa. Amin'ny fampitahana an'ireo andalan-tsoratra masina izay miresaka loha hevitra anankiray ihany dia hita firindrana sy fahatsarana izay tsy noeritreretina akory ianao anatin'izany. Tsy misy boky hafa izay manatanjaka na ihany koa mampivelatra ary manandratra sy manome fahendrenan'ny saina ny famakiana azy tahaka n'ity boky izay ambonin'ny boky rehetra ity. Mibaiko ny tenin'Andriamanitra manao hoe miasa amin'ny tahotra sy ny ovitra hahatanteraka ny famonjenanareo fa Andriamanitra no miasa ao anatinareo na ny fikasana na ny fanaovana hanatanteraka ny sitrapony. Natao hiara-miasa amin'Andriamanitra ny olombelona. Tsy maintsy miasa hatanteraka ny asan'Andriamanitra ao anatiny rehetra. Mila mampiasa ny fahalalana ny ray sy ny mpianatra ary manararaotra ny fotoana rehetra omena azy. Tokony hatsapa ny andininy izy ireo ka hampiasa ny fahalalany sy ny fahaizany amin'ny lafiny rehetra mba hampitombo an'izany. Nio izany teo amin'ny fiainan'i Kristy. Araho izy nanomboka teo amin'ny finanam-bilona ka hatreo Kalvari ary tafy ny fihetsika mampanaony. Natao ho tananao koa ireo foto-kevitra lehibe izay ny tanany. Ny fenitra natao ho tratsarinao dia ny toetrany madio sy masina ary tsy misy pentina. Irinana izany mba ho tanteraka ny fiainantsika tsirairay avy eto. Enganenao ho vatosoan'ny fahamarinana ary ho varavarana isokafan'ny fahasoavan'Andriamanitra ho an'ny hafa ihany koa. Amen. Ianay tsara indrisy an-danitro mbola misaotra anao izay amin'izany teninao izany. Miteza anao Tompo hanatanteraka izany amin'ny fiainanay ka moloharany fahamarinana ihany koa izahay hiboiboika ho an'ny hafa hanambaranay ny fisianao. Anaran'i Jesosy. Amen.